dia fifaliana hatrany ny miditra ao an-tokantranontsika ary manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo ho amin'ny tsirairay amin'izao ora sy fotoana izao. Tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra izay aloky ny vavan'Andriamanitra. Izany a manana anjara sakafom-panahy isika rehetrarehetra mpanaraka ny fandarana amin'izao ora sy fotoana izao a. Maretatra amin'ny farany. Fa melohana izay a dia andehantsika hangataka ny fanahy masina mba izy mihitsy no ampiteny a ary izy ihany koa no anokatra ny fotsika mba handraisantsika ry havana zava-panahy amin'izao ora sy fotoana izao. Ivavaka isika. Raha io mankasitraka anao izahay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, misaotra anao izay ny amin'ity anio'ity fa fahasoavana no mbola iainana indray androany ary indrindra fahasoavana ihany koa no mbola andrenesanay ny hafatra ao amin'ity anio ity. Mitenena Tompo araka ny fombanao a, ny voninahitra dia ho anao rery ihany a. Aleloia, amen. Eny ary havana, irahantsika malala ny zavatra mitranga ao anatin'ny fiarahamonina misy atsika eto amin'ny firenentsika ary manerana an'izao tontolo izao dia ny fianaky ny vanarana entiny izany. Eo anatrehan'izany anefa dia te ampahery atsika ny tenin'Andriamanitra, ny antony dia tsotra. Ny kristianina rehefa tena ao amin'ny Kristy a dia ho ny voasoratra manao hoe ety amin'izao tontolo izao fa tsy amin'izao tontolo izao. Ankehitriny ary a manasanao mba hanaraka ny tenin'Andriamanitra hatramin'ny farany, mba ho fampaherezana, mba ho fampitsoroana ary fampiorenana antsika ny ny tenin'Andriamanitra ry havana. Dia ho sokafantsika re raisin'ny baibolinao a dia ho sokafantsika amin'ny Kolosianina, bokin'ny Kolosianina toko fa telo, bokin'ny Kolosianina toko fa telo a dia ny andininy voalohany no vakisika amin'ny anaran'i Jesosy. Ho ny voasoratra: ny tokony anariana ny asan'ny nofo sy ny hitondratena miendrika ny filazantsara. Ko raha natsangana tamin'i Kristy ianareo dia ka tsao ny zavatra any ambony any amin'ny toeran'i Kristy izay mipetraka eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra, sainy ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Fa efa maty ianareo ary ny fiainanareo dia miara-miafina amin'i Kristy ao amin'Andriamanitra. Raha iseho Kristy fiainantsika dia hiara-miseho aminy koa amin'ny voninahitra ianareo. Ny andininy fahadimy: ko vonoy ny momba ny tenanareo izay ety an-tany dia fitsangatsangana, fahalotoana, firehentam-po, fanirin-dratsy ary fieremana dia fanompotsampo izany. Fa izany zavatra izany no mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny zanaky ny tsy fanarahana. Izany koa no nale anareo fahiny fony mbola velona taminy ianareo. Fa ankehitriny esory koa izao rehetra izao dia fahatezerana, fiafinafonana, lolo-po, fitenenan-dratsy, teny mamenatra avy amin'ny vavanareo. Aza mifandanga ianareo fa efa narinareo ny toetra taloha mba amin'ny asany. Fa efa notafianareo ny toetra vaovao izay avaozina ho amin'ny fahalalana tsara araka ny endrika izay nahary azy. Ry havana malala amin'ny Tompo, zava-dehibe loatra ny fanambarana izay hozaraina amintsika androany ary matoky ny fanahy masinantsika ao anatin'izany. Fa raha ity bokyn'ny Kolosianina ity a izay teny no zarain'ny apôstôly Paoly ho an'ny fiangonana tao Kolosy tamin'izany fotoana. Fa ny amitinana azy ety am-piandohana raha ny loha hevitra dia milaza manao hoe ny tokony anariana ny asan'ny nofo sy ny fitondratena miendrika ny filazantsara. Ry havana, ety amin'izao tontolo izao dia tena asan'ny nofo ny tena manjaka. Asan'ny nofo ary mitanisa mihitsy izy ao ambany ao, fa ao ny fitsangatsangana, ao ny fahalotoana, ao ny firehetam-po, ao ny fanirin-dratsy, ao ny fieremana, ao ny fanompotsampy. Fa miantefa amin'ny kristianina ny fiangonana, ireo mpanaradian'i Kristy ny hafatra napetraky ny apôstôly Paoly teto hoe ny asan'ny nofo teto dia mila ariana, tsy hoe alavirina. Tsy izay nambarany baiboly eto fa ny tokony anariana ny asan'ny nofo. Ry havana malala amin'ny Tompo, ny nofo dia manohatra ny fanahy. Mino fa ianao izay manaraka amin'izao fotoana izao dia te handeha ara-panahy, te iaina zava-panahy, te ho bakion'ny fitarihan'ny fanahy,
te ampifaly ny fanahy fa raha vao feno ny fiainana ranofo zany dia tsy miasa ny fanahy masinao amin'ny tompo fa inona raha ny zavatra nitranga teto dia ho ny voasoratra raha niarana tsangana tamin'ny kristy ianareo izy dia katsao ny zavatra any ambony any amin'ny toeran'ny kristy izay mipetraka eo an-tanana ankavanan'andriamanitra ry havana malalo amin'ny tompo a ny vaovao izay mbola atao hoe en actualité mbola manan-kery ary mbola manan-kery izay zany hoe mbola tena azo resahana mandrakandroany dia ny fitsanganan'i jesosy azadino fa miezinezina ny fanambaran'ny apôstoly paoly manao hoe raha tsy natsanga ny kristy ho izy dia izao foana ny toriteny raha tsy natsanga ny kristy dia maty ny finoanareo foana ny finoanareo manambary zany fa na ny afatra zay fampizarana karazana mpanompon'andriamanitra na ny finoantsika izay mbola miorona dia mifototra ao amin'izany fitsanganan'i jesosy zany ary zany ny vaovao lehibe mbola zaraina amintsika tiam-piandohana amin'izao rasy fotoana izao hoe tena nitsangan'i jesosy tsy ao ampasana ntsony jesosy tsy mifantsika eo amin'ny azo fijaliana intsony jesosy ary jesosy le nitsangana io dia zao tsy le jesosy le azo atao amin'ity zavatra rehetrarehetra ity no kapohana no karavasina no paina no roraina no esona tsy zany ntsony jesosy rehefa nitsangana fa jesosy mitsangana io dia manana n'le plein pouvoir zany hoe mifeny zavatra rehetra androany ho anao izay mieno amin'izao rasy fotona izao aoreno amin'izany fitsanganan'i jesosy zany nitohyan'ny fiainanao fa eto amin'izay dia nanambara amin'izay ho an'ny fiangonana ny apôstoly paoly hoe raha niarana tsangana tamin'ny kristy ianareo zany hoe ny fiangonana ny kristianina ihany koa zany dia mila miaina ary miara-mitsangana amin'io kristy mitsangana io ry havana ny fanontaniana mila petraka tianantsika dia zao hoe efa niarana tsangana tamin'ny kristy ve izao sy ianao fanontaniana mila apetraka izany io zany tsy resahana fotsiny na tontononina fotsiny na atao mialatsiny atao slogan fotsiny amba kristianina antsika hoe efa mitsangana amin'ny fiainako fitsanganam-piainana fa ny ambaran'ny apôstôly paoly teto dia mazava eny ary raha niarana tsangana tamin'ny kristy ianareo dia ahoana voasoratra ka tsao ara ny zavatra any ambony tsotra pe zany ny valin'ny fanontaniana mipetraka tianantsika raha tsapantsika hoe efa niarana tsangana tamin'ny kristy ny fiainantsika mila mikatsaka ny zavatra any ambonytsika zao fiainantsika izao ry havana samyinge mandinike samyinge mijery lalina ny fiainany samyinge tahaka mijery fitaratra amin'izao fotoana izao hoe fa zao fiazaka zahantsika izao zao zavatra saintsaintsika izao zao zavatra mahatery antsika izao tena mikatsaka ny zavatra any ambony ve eny fa na dia itsika manompo an'andriamanitra io azy itsika mivavaka io azy itsika manao ny asam-piangonana asa fisoronana maro isan-karazana io azy tena endrika fikatsahana ny zavatra any ambony ve fa fahatsoana goavana ry havana ny milaza raha toka fa niarana tsangana amin'i kristy isika nefa ny zavatra itỳ-an-tany mbola mahamaiky atsika vanim-potoana farany izao ary ao anatin'ny vanim-potoana farany a efa tsara ny manomboka miaraka amin'ny tompo tsara ny miazakazaka fa azadino baiboly dia milaza manao hoe izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena ary rehefa ao anatin'ny andro farany tahakan'izao satria tena vanim-potoana farany izao rehefa ao anatin'ny andro farany tahakan'izao dia izay tena zava-dehibe sy manan-danja ndeha hiazakazahana io amin'izay ny voalaza teto hoe katsao arao izy izy ny zavatra any ambony dia any amin'ny toeran'i kristy izay mipetraka eo an-tanana ankavanan'andriamanitra ry havana baiboly dia milaza eto hoe katsao fa antsika teny malagasy zany hoe katsao zany a tena milaza ilazany zany fa misy fiezahana misy fikirizana misy fahafoizana misy vidiny tsy maintsy aloha misy fifantohana zay tsy maintsy iainana isan'andro isan'andro mba hahafahan'le teny mitanteraka hoe mikatsaka tokoa anety izaty
tsy mahasoa antsika izao fiainana tany izao ary ny baiboly dia milaza hoe tsy eto ny fitsarana hozy izy fa ny andeha ny faharoa dia ho ny voasoratra saina hozy izy ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany baiko izany ho an'ny fiangonana ary mbola manan-kery izany androany ho anao izay miaina ho antsika rehetrarehetra mpanaradian'i kristy ho antsika manana finoana miezinezina miorona eo amin'ny fitsanganan'i kristy dia ho ny voasoratra saina ny zavatra any ambony ay zany fisainantsika io a rehefa tsy mitandrina antsika dia lasa kianja filalaovan'ny satana amin'ny fisainantsika dia avelantsika hisaina zavatra ny ety an-tany izay zavatra ety an-tany dia ianao ihany dia efa mety hahavaly an'izany fa mahareraka mahakivy mahadiso fanantenana ary pirofony izany izao zavatra hitany masontsika ny fianaky ny valana aretin'izao na ny manam-pahaizana zao na ny mpikaroka na ny mpanambola na ny olo-malaza na ny mpanao politika na ny mpitondra firenena na iza na iza very hevitra manoloana an'izao valana aretin'izao ary mampiseho zany araseho an'andriamanitra mihitsy fa ny zavatra ety an-tany dia areraka akivy tahaka an'izao mitranga izao fa ny kristianina dia manana baiko ary toro lalana mazava homen'andriamanitra azy hoe saina ozy izy ny zavatra any ambony ry havana malalo amin'ny tompo fandalovan'izao tany izao aoka tsy ho variana loatra izy ekena tokoa e fa ao anatin'ny fotoana tahaka ny hoe fioboana confinement izy isika dia be dia be ny karazana tokantrano amin'izao fotoana izao tena hoe reraka inona no hohanina inona no atao ahoana no avy ny asa mandraraha manahoana ny fianarana zavatra mety ho saintsaintsika daholo izany fa zadino a misy andriamanitra ao an-danitra ao mifeny zavatra rehetra ary afaka navaka ny manompo azy ny tsy manompo azy zao atao hoe fahasarotan-javatra mitranga eto amin'ny fiarahamonina izao ry havana mpaherezana antsika dia izao tena fotoana mety amin'andriamanitra ny ahony maha izy azy fotoana tena mety amin'andriamanitra zao atao hoe fianaky ny valana retina izao mba hanavahan'andriamanitra ny azy sy ny tsy azy saino ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany ny olona mikatsaka ny zavatra any ambony na misaina ny zavatra any ambony a izay no atao hoe niarana tsangana tamin'i kristy matso zao sy ianao intsony any ryhavana andao hiala amin'izany fahatsapana izany hoe mivavaka tsika tahaka andreo mpianatra dia nilaza sy nitaraina tamin'i jesosy hoe inona no hoaninay dia inona no sotroanay dia inona no tafianay dia jesosy namaly dia nasian' jesosy nandinika kely fotsiny mpianatra jereo ny ozy izy ny voromanidiny tsy mamafy ireny tsy mijinja tsy mitoana ho any an-tsopotra nefa dia jereo mahazo ny sahaza azy foana isan'andro maika fa ianareo mihoatra lavitra dia hoy amin'izay jesosy zany rehetrarehetra izany ozy izy mantsyan'ny mpianatra dia katsahanjentiny safatratra zany ny nataon'i jesosy mantsy an'reto mpianatra reto katsahanjentiny safatratra ohatra ny telaza zany jesosy hoe na dia mpianatra azy nareo fa raha mbola zany koa no katsahanareo fatratra miaraka amiko dia sokajiana tahaka anjentilisa ihany ianareo ry havana malala ao amin'ny tompo a raha anaradian'ny tompontsika raha itoy anaraka azy anompo azy a hiasa ho azy a raha itoy hitory ny filazantsarany a dia tady diova ny zavatra asen'andriamanitra ho saintsika dia misaina ny zavatra any ambony fa tsy nyety an-tany ohatra ny tela azy zany fa matoa andriamanitra amin'ny teny hoe saina ny zavatra any ambony dia ny fiainantsika ety an-tany dia azo ny hiahina zato isanjatso zany
azona andriamanitra tao ny mia, azona andriamanitra tao ny manokatra farafara. Nisy fotoana ange Petera tsy nahaloa etre izy Jesosy, nahazo fanenjehana izy Jesosy. Fa tsotra ny valiteny Jesosy zao e. Mila manaraka tsika ny fiarahamonina, ny fepetra ny fiarahamonina. Mila manara-dalàna ny kristianina fa tsy mitsoaka etra. Anao hoy izy manjoa, esokafo ao anatin'ny vavan'ny trondro a, misy vola ao, iny andaovana etra. Kristianina manara-dalàna, kristianina môdely eo amin'ny fiarahamonina, ary havana malala eo amin'ny tompo a, miresaka ny fiainana kristianina mbaran'ny apôstôly Paoly zany afatra zany androany, ary miantefa amikosy aminao mampisaina antsika ao anatin'izao zavatra zao, fa mety mampitanondrika tokoa ny zavatra rehetra mitranga, mety mahakivy ny zavatra rehetra mitranga. Fa ny baiko teto noho ny amin'ny tenin'Andriamanitra dia zao, sainy no zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Zao nge ny zavatra mitranga saka isan'andro a, dia mare fontsika fampahalalam-baovao isan'andro isan'andro makasika ny fivoaran'ny aretina, ny isan'ny olona vo, ny fianaka zany, ny isan'ny olona sitrana, manahoana ny ara-pitaovana, aizavy ireo marary ireo, ahoana ny fiarovana ho amin'izany, zany hoe miendrika atao hoe fampahalalam-baovao, ampahafantarina ny vahoaka, ampahafantarina ny olona. Rehefa misy fanambarana, rehefa misy fandamenana, dia tena lena isika, miaino isika, ary tena manaraka isika ao anatina taotra, satria tsy te ho azo ny aretina, tsy te ho faty raha tratra an'izany aretina izany. Fa eto kosa izay ny fanambarana fampahalalam-baovao entsika isan'andro isan'andro izay arahantsika. Fa mba manahoana kosa rehefa milatsaka ny tenin'Andriamanitra androany, ka miantefa amiko sy aminao manao hoe ry kristianina malala isany, sainy no zavatra any ambony. Manahoana ny fanarahantsika an'izany? Manahoana ny fankatoavantsika an'izany? Manahoana ny fatahorantsika an'izany raha toa tsika ka mbola manohitra an'izany tenin'Andriamanitra izany? Fa eto moa dia tantarainy eto fa ony voasoratra eto hoe efa maty anie ozy izy ianareo e, ary ny fiainanareo dia miara-miafina amin'i Kristy ao amin'Andriamanitra. Ny olona matiny amin'ny tenany, ny olona afaka isaina ny zavatra any ambony. Matoy ny olona anankiray matiny amin'ny tenany, matoy ny kristiana anankiray maty ho an'ny tenany, matoy ny olona anankiray nanolo tena ho an'ny tompo tena maty ho an'ny tenany. Dia satria fantany fa tsy ety amin'ny zavatra ety an-tany no mahavita azy. Ndao hiaranaiky tsika, ndao hiaranaiky, voafetritsika olombelona, voafetra ny fahalalantsika, voafetra ny fahaizantsika. Zao zany zao tena manaporofo mihitsy fa midy avokoa zay rehetra mety atao hoe routine rehetrarehetra, na milina lehibe mampiodina ny fiainany zanak'olombelona maneran-tany. Mikatona avokoa zany. Ary zao tena manaporofo mihitsy a fa Andriamanitra no mifeny zavatra rehetra. Tsy misy anarana ety ambany masoandro azahoana famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy. Ry havana, zao zavatra efa heverintsika fa manahirana zao dia mbola fiandohana le fangiry firina, le atao hoe ady, le fandravana lehibe izay mbola hitranga tsy ho aty. Fa eto tena milaza kosa ny tenin'Andriamanitra, ary tena andao ho fikirintsika zany amin'izao andro sarotra izao, fotoana hifampaherezana izao, fotoana hitarehana antsika izao, mba tsy ho variana loatra tsika ka andinika ny zavatra ny tany. Nampianatra Jesosy ny vavaka indray andro teo Jesosy hoe rehefa mivavaka nareo izy izy a, dia zao atao: midira amin'ny efitrano mangingina. Mova tsy tahaka amin'izao zavatra mitrango izao hoe fiobohana le izy,
dia arindrino sisa ny varavarana. Dikany hoe arindrino ny varavarana, aza mihaino feo hafa intsony. Dia rehefa tafiditra ao mangingina ianao izy izy dia izao, mandohaleha ao, dia mangatamin'Andriamanitra ao mangingina, ny vavao aminy ao mangingina, fa izy a amaly anao. Raha mandalo izany ny fotoana fiobohana, dao hitadiavana an'Andriamanitra. Dao tsy olona nihina amin'ny zavatra. Ny tompo anie anokatra lalana ho anao mba tena ho tsapanao mihitsy fa Andriamanitra no miasa mifeny zanany. Manoloana an'izao hoe mikatona ny asa, mikatona daholo ny fandrarana ny zavatra atao fanao andavanandro, fa tena mitsodrano anao amin'ny anaran'i Jesosy a. Anokatra lalana ho anao ny tompo, aneo ny mandriamanitra azy izy eo amin'ny fiainanao sy ny ankonanao. Fa zao kosa ataovy mihoatra lavitra noho ny finoantsika ndray ny fampalalaom-baovao hoe tsero ireny, no inontsika ny tenin'Andriamanitra manao hoe sai ny zavatra any ambony, zay any amin'ny toeran'i Kristy Jesosy ho sisy, zay eo ankavanan'Andriamanitra. Ry havana, tsy fantatro, mety mpamaranana, mety tia nitovy teny farany zay horenesinao. Raha mbola omeny ny tompotomponandro ianao ka andrea misaora azy, fa eto kosa manoloana an'izao atao hoe fotoana farany, vanim-potoana farany izao, dia tena tia atsika ny tompo, tsisy tia noverany enandray azy. Ary androany a fikiro, fikiro zany ara niara natsangana tamin'i Kristy Jesosy tsika, dia ho hikatsaka ny zavatra any ambony. Manomboko izao a, angatao zay hitanao fa mahaso, zay fantatrao fa mety aminao, fa farano kose aoka tsy ny sitrapoko Jesosy no atao fanianao zany. Dia ho hitanao anie fa ny olona mpikatsaka ny zavatra any ambony a Andriamanitra ihany fiainany. Zay ny fiarahantsika amboany a, mino fa tompo a zay niteny taminao tamin'ity anio ity a dia hikasika anao ary ahatonga anao tsy hitanondrika intsony fa hitraka ary hametraka ny fiainanao eo ampelatanan'Andriamanitra. Finaritra tompoko.